miaraba atsika rehetra ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao zoma maraina izao a fa fito amby roapolo ny volana novambra roapolo sy roa arivo madiva ifarana ity volana novambra ity de hiditra amin'ny volana farany mamarana ny taontsika roapolo sy roa arivo amin'ny volana desambra itsika dia maro jery todika ataotsika ijerena ny taona roapolo sy roa arivo ohatrany ahoana ny niainantsika zany na teo amin'ny lafiny ara-tsosialy na ara-toekarena na ara-politika androantsika iresaka manodidina ny tetibolam-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo zay raha ny lahadinika avy eo anivony anteny miara-pirenena dia amin'ity androany ity sy rapitso no anaovana ny fandaninany zany ao anivon'ny fivoriana azony be sy ny maro atriany zany hoe raha ny solombamboaka iray manontolo zany ny asam-bomiera no entiko anareo eo rehefa avy eo resahako amitsika hoe inona zavatra nitranga satria komansy mampitokiky raha ty de akoatr'izay a iresaka ny raharaha kroma satria fatatsika fa dia mandeha tsikelikely any koa ny fitokonana ataon'ny piasa eo anivony zany kromita malagasy zany a mitaky ny fandoavana ny tamikarama sy ny karaman'izy ireo samihafa dia horesantsika ny mikasika an'izay saingy misy zavatra mifandraiky am'izay koa tsy maintsy horesahana ao anatin'lay resaka manodidina nyity orinasa kroma ity zay isan'ny ataotsika hoe tsy mbola misy vahaolana mazava avy amin'ny fitondram-panjakana aloha atreto ny famahanany zany olan'ny orinasa kroma zany fanaotsika ny fampiarabakira dia tolorana hira anankiray aloha nareo a eto ampanomboa ny fandraisan-tanana de miditra avy hatrany amin'ny atsipiriana eto no hotelitsika lorana anao fikafika momba n'andro gasy mandroso fazamiafiafy eto no hotelitsika lorana anao fikafika ataovony safidinao am'izao fahalalan'izao indro aroso mialoha ody ambafafo sakafo tsy azo arina ny foky sy ny fiaviny sososina ekipakipa larona amin'ny akolita tsy maninona natsy amilay fa ireniny avy any aminay ny resaka sy ny kabary no atao solon'ny vary fitombon'ny arikarena no atao solon'ny ena mangala demokrasia ataovy amin'ny sisin-dovy somary tapoifatrana de tonga te any mafana eto no hotelitsika lorana anao fikafika momba n'andro gasy mandroso fazamiafiafy eto no hotelitsika lorana anao fikafika ataovony savidinao am'izao fahalalan'izao loto mameno lalana tsolotra erany tanana atsezany solotsakahy efa nalonatr'izay laingalainga indroany sotro ataovy amin'ny rano fisotro risoriso efa 5 kilao no episina sakamalao tandreminy akofataka maneno mba azolaka rano toky zay efa nomena efa nampanakarena anjely tokora amteneny efa zamorona am'ireny be resaka nefa malany maimbo mandoto volany eto no hotelitsika lorana anao fikafika momba n'andro gasy mandroso fazamiafiafy eto no hotelitsika lorana anao fikafika ataovony safidinao am'izao fahalalan'izao ny fiainana miovisan'andro manaraka konin'andro tafiditra anaty menu filalaovana BMU manentoanto avokoa zeloto machine so iadina amin'ny fiainana lafo lokantsindro-tsakafo manao anary zao ny satafo mahalana noho ny sakafo ny sasany rehefa mifaly de ny rato sy hompanokaly tsy mihinana koa amin'ny alina andro abetin'ny banky mondial matetika loatra ny miafy de mirona amin'andro gasy
sakafo tsy azo andeferana hitanao artisan toerana raha mandalo de mamandrosoa fa tena ho voko toko hotolorana nandro gasy mandroso fazami afiafy hotolorana nandro gasy mandroso fazami afiafy hotolorana nandro gasy mandroso fatsily anjafy. Resaka teti-bolam-panjakana 2024 misy zavatra ho azavaiko aloha mialohan'ny resahako ny tao anatin'ilay tao hoe asam-bomiera dia teo amin'ilay endrika zany a no resahako anareo. Ny vory zahay afako maly alina be mihitsy vao nirava efa tany amin'ny 10 alina tany zany vao saraka ny rehetrarehetra misy any moa tafody aloha satria mbola nisy fiarahana miresaka sy dinidinika taorina n'le fivoriana de nisy nefa tonga de nandenody fa nisy mbola resaka zany toko hoe tany amin'ny 10 alina mahery tany mihitsy a vao tafody zany tamin'ny afako maly. Adiny 2 teo a no nanaovana ny dinika tao anivon'ny vomiera ny fitantanam-bola tao amin'ny anteny mera-pirenena zany a salle BP. Ny zavatra nyresahana teo aloha dia resaka teknika le zavatra nyresahana fa amin'ny mateknika anazy zay a dia niezaka ny teknisianina nanazava dia niezaka koa ny taty amin'ny solombavambahoaka tsy akanavaka na inona fireny nametraka fanontaniana tamin'ireo teknisianina. Tamin'izay fotoan'izay le nyresahako anareo hoe nahatsapa ny solombavambahoaka hoe malalaise nareo teknisianina manazava aminay a an'ity teti-bolam-panjakana 2024 ty satria ilay ataotsika hoe iendriky lay teti-bola mihitsy dia raha vao mijery anao de misy zavatra tsy norma ao anatiny, misy zavatra tsy mampino ao anatiny, misy zavatra tsy mitombona mitany tsara ao anatiny ary ny zavatra nenjehana kiropaka tao profon'izany le ratazy efa niresahako anareo hoe nanaovantsika fanamariana tato anatin'ity fandarana tya dia tao anatiny lay fivoriana nataotsika tamin'ny alarby tontolo andro zany zay vao tonga lay fanitsinan'le izy nefa nandalo teny anivony anteny mera-pirenena ny ministry ny teti-bola sy ny fitantanam-bola ary ny toekarena ny zoma mialohany io zany a etrety hoe zoma mandalo manao ny fanolorana io teti-bolam-panjakana io zany a mialohany ny azahoana azy version physique teo anivony anteny mera-pirenena taty amin'ny tapaky ny volana novambra de nivoaka tany anatin'ny tambajotra tserasera io zany hoe zany a efa vitan'zareo le izy de navoakany rehefa navoakany le izy de nisy rata tao fa io fanamariana zay nentin'ny solombavambahoaka io zany lay hoe misy sary ene io e nataotsika fanamariana tato anatin'ny fandarana zay ary naveriko tao anatin'ny asam-bomiera hoe misy sary io avoakanareo ao anatin'le teti-bola io a fa tsy misy taremarika eo am'le sary amakina ao an'le sary zany hoe sary tsy miteny io sary mona 12 pejy ny atevon'le izy fa tonga teny anivony anteny mera-pirenena ny ministry ny fitantanam-bola Randriamandrato Risard fa tsy nitondra fanazavana mikasika an'io. Ny ministra Risard Randriamandrato zany a no tokony efa nanitsy ny zoma lasa teo hoe misy erata ao anatin'le izy hoe reto avy zay moa le mahatonga nananao fanamarena le fandalovany tany hoe ministry ny toekarena manazava n'lay teti-bolam-panjakana fa ny zavatra resahany anay eo ane ka ny fiainan'ny olona any andafy any ny fiainan'ny toekarena any ampitan-dranomasina sy ny any ivelany ary re firenena matanjaka fa tsy lay teti-bolam-panjakana 2024 hoe inona ny ao anatiny io, inona ny tiatsika resahana anatiny io a ahoana ny fanazavana amin'ny endriny fohifohy nefa raha nanaraky nareo 5 minitra be zao ny fanazavana nentin'ny ministra Randriamandrato Risard tao anatin' zay fandalovany teny anivony anteny mera-pirenena zay fa tsy voaresany tao hoe alana tsiny fa misy fahadisoana no ny amena ao anatin'le izy ka nanao erata zay ary amin'ny anary ahitanareo an'izay hoe raha tokony vakiana ohatr' zao le izy a de vakiana ohatry ty fa tsy nisy io a 12 pejy io efa naovantsika fanamarena tao anatin'ny fandarana io a tsy tonga teny anivony anteny mera-pirenena mifanitsina ny fahadisoana avy amin'ny alalan'lay fanaovana sary tsy misy taremarika io a raha tsy tamin'ny alarbiza
de teo le somamboaka zany nametraka fantanina hoe maninona no alarby vo tonga ny rata mikasika an'izany fanitsinany zany fahadisoana zany fa ianareo nga ny tapohana nanao an'le tetibolam-panjakana lasitra 1 sa efa fantatrareo mialoha fa amin'ny volana oktobra ngenareo ka mila manolotra tetibolam-panjakana 1 de maninona tsy niomana tsara tao anatin'izany ary ny aranjery aloha vao manao publication hoe jereo tsara aloha ty zavatra ty ary eo no proof manamarina fa ny sezina zay nataonareo faha 30 volana oktobra de sezina pokaty fa mbola tsy nisy zavatra voasoratrareo mihitsy tany vita afaka omenany ateny miara-pirenena fa apetraka fotsiny olo le daty mba ilazana hoe tsy taraiky io tetibolam-panjakana io fa 30 volana oktobra io nanaovana sezina fa tsisy io tsy nisy le version fizika tsisy satria manaprovo an'izany nanenjiky nareo an'le fepotona mba ho tratra de misy zavatra latsaka be tao anatin'lay fanoratana an'lay tetibolam-panjakana manomboka any amin'ny pejy faharoa de fa misy zavatra diso io zavatra teneniko sary manomboka eo amin'ny pejy fahaenina tompoko sa pejy fafito izay de 12 pejy zay zavatra zay zany le tiatsika tenenina hoe ny fahadisoana dia mariky lay atao hoe fiazakazahana dia tsy tandrina na zavatra kely azy vo manomboka avy anao de eo amin'ny pejy faharoa misy diso ohatrany hoe tsy nivakina na verimberina zany lizy fa hoe ao vita ao atao vainganay ao atao vainkaingana fa maiky tsika fa tena fa taraiky be tsika e satria maninona ny tenareo nanao sezina ny assemblée nationale ny faha 30 volana oktobra de mba hanaporofona zay zany hoe io fa mitombona le zavatra tenentsika de natao zavatra maikamaiky antematemaka le zavatra nomena le teny miara-pirenena mararakopana ao anatin'le izy ny fahadisoana fa iny moa ny tale generaly ny toekarena tonga de nandray andraikitra hoe raisinay ny andraikitra fa avy ety aminay le fahadisoana nisy olombamboaka de nahita fa hoe malalaise le technicienne mamaly an'le fantanina de zao rehefa nivory zahay iny alina iny ty zavatra ty aloha de afanamariana hoetiko amin'ny filohan'ny commissionna ny vomiera fitantanam-bola eo anivony teny miara-pirenena zay efa nametraka anio fantanina io zany ho valinay tao anatin'ny vomiera hoe raha ny fitsipika anatin'ny featsika dia manambara fa ny ministra dia tokony manatrika ny asam-bomiera fa io fitsipika anatiny ihany izy de mametraka fa ny ministra de afaka mandefa solotena hisotena azy ao anatin'izany fivoriny zany ary miteny amin'ny anarany zany ao anatin'lay fionana amin'ny solombavambahoaka ny filohan'ny vomiera no mamaky mamerimberina an'io taminay de ny adikevitra le hoe atsotsika zany le ministra ho aveto de manahoana raha ohatra ka tsy tonga le ministra de adihevitra anay zany io zahay samy solombavambahoaka ny afaran'le adihevitra samy solombavambahoaka efa nentiko taminareo teto ny kabary ny filohany anteny miara-pirenena raha matoa Kristina Razanamasoa zay ny teniny zoma hoe ho avy hanao an'izay asam-bomiera zay araka amin'ny solombavambahoaka ny ministry ny fitantanam-bola saingy tsy tonga le ministry ny fitantanam-bola ny alatsinainy de eo zany no natonga an'le hoe ahoana zany ty ministra tsy tonga ty de ny teny zany ny solombavambahoaka tamin'ireo teknisianina tonga ny alatsinainy hoe rehefa miverina ty nareo manaraka le manaraka ny tenenina eo ny talata ariva amin'ny roa sasany dia hoento ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola ny zavatra nisy de ohatran'izao rehefa lasa lay teknisianina zany de mbola nanohy fivorina izahay samy solombavambahoaka tao anatin'ny vomiera de niady an'io le solombavambahoaka aloraka tena tonga eo le ministra de namaky an'io fitsipika anatin'io ny filohan'ny vomiera ny fitantanam-bola onivony ateny miara-pirenena hoe araky ty andininy ato amin'ny fitsipika anatiny tya tandremo fa zao ny voalazato afaka manatrika izy nefa afaka tsy manatrika koa izy fa mandefa olona isolotena azy de rehefa ny adihevitra te katsika ne zao katsika rika tokony hoe izy oatsa ty ohatsy misy argument be da be zany modikodina amin'izay samy solombavambahoaka fa ny hafarany de hoe zao itsika io tsy mitady ny rano ritra fa ny amalina ho azo zay oabolana zay zany namarananay anazy atao anatin'io fivorina ny alatsinainy hoe itsika tsy mila rano ritsy fa ty amalo azo zay ao zany ka rehefa
napetraka zany zay hoe zay zany ny fotikevitra ijorotsika ao anatin'ity fiaonana amin'ny teknisianny ao anivon'ny ministera fitantanam-bola tya de andao ary zany alefatsika le fivorina na iza tonga eo na lehibe sapandrara io na tale io na sekretera général io de nyfatatsika mitoy ty asa tya fa masolo tena anazy zany zay alefany eo rehefa tsy tonga izy raha tonga izy araba soa araba tsara de efa nytantareko anareo ino hoe ny olana arivan'lay fivorina ny antso ny DGFAG ny antso ny solotena tao anatin'ny ray tamin'ny mpikambana tao anatin'ny voamieran'ny fitantanam-bola hoe tsy ny folohan'ny voamiera hoe ny ministra tsy afaka rapitso fa natsony manana fotoanany amin'ny premier ministre fa atsony premier ministre izy manana fotoanany premier ministre izy fa tsy hoe atsony premier ministre manana fotoanany premier ministre izy ka tsy afaka izy zany le rapitso talata amin'ny roa sasany de zay moa zany voamena na mafy an'le fanapakevitra ndraisina hoe tsy olana io e na ho avy izy na tsy ho avy rehefa misy olo teny eo de mitoy fivoritsika tsy mila ranodritra fa ny amalazo okay na gaga zany aveo gaga be raha maro santy fa hoe ilay fivorina tokony atao miaraka amin'ny teknisianina ministera fitantanam-bola ny talata amin'ny roa sasany rehefa namonjy le fivorina ara-potoana ny talata maraina solomamboaka de tenenina hoe tsy raikitra le fivorina rariva amin'ny roa sasa fa ny solomamboaka IRD dia hoe ny primature fa tsy ny premier ministre makany koa ny avatony voamiera fitantanam-bola ny IRD donc tsy misy fivorina tsika zany rariva iny le fandresahako anareo tamin'ny larobia maraina hoe mba mahagaga zany ny IRD ve no mivory de ny voamiera fitantanam-bola no mikatso ny IRD ny atsona eny amin'ny primature de ny voamiera fitantanam-bola no mikatso fa ngany ao anaty voamiera fitantanam-bola IRD daholo de le fivorina zany mikatso satria manao zavatra ny IRD de mikatso zavaiko anareo iny zay lefa tonga namteny za eo am'le endrika foana aloha tena satsika ty fa misy endrika zavatra mampime mihitsy ao anatin'le fandrinana le teti-bola-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo de tsy nisy zany le fivorina tamin'iny fotoana iny fa natsona teny de zavatra ny atsona teny nefa iny mbola le teti-bola-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo any efa tapitra ane ny asan'ny gouvernement ao anatin'ny fanoratana le teti-bola noho izany efa anjarany anteny mera-pirenena zany zao mandinika azy raha misy zavatra manitikitika ny mpikambana amin'ny gouvernement de tokony mikisaka makaty amin'ny anteny mera-pirenena zareo miaraka amresaka am'le solomamboaka fa tsy le solomamboaka ndray sy tomona makany amin'ny primature ohatrany hoe nafindraniny anteny mera-pirenena de andray miady hevitra an'le izy efa anjarany solomamboaka nge zao ny miady hevitra e de nefa le zavatra etsona le solomamboaka tany mazava tsara tsy misy vahaolana ao anaty le zavatra tadiavin'le solomamboaka ao anatin'le teti-bola-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo fa ny teo ihany ny teo de verina taty amin'ny anteny mera-pirenena le ady hevitra avy taty amin'ny anteny mera-pirenena nentina anakeny amin'ny primature miverina ty amin'ny anteny mera-pirenena mitovy ihany fa tsisy zavatra hafa fa de miodikodina fotsiny zany fandaniam-potoana ny resahana mikasika an'le izy de zao rehefa miverina tao anatin'ny anteny mera-pirenena am'izay zany ny alarobia raikitra moa zany le fivorina tsy nisy an'ny ministry ny fitantanam-bola sy ny teti-bola ary ny tiako reny tsy teo Andriamatoa Richard Andriamandrato fa ny sekretera général no nanao an'ilay fivorina mitarika an'ilay ekipa avy eo anivon'ny ministeran'ny fitantanam-bola nandeha le fivorina miady hevitra ny teknisianina sy ny solomamboaka de miainy le solomamboaka miteboka anakira itovin'ny solomamboaka rehetra ao anatiny teti-bola-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo de ny hoe ny anaovan'ny ministeran'ny fitantanam-bola mazia amin'ny resaka taux de croissance avy any amin'ny moins 3,8 ho any amin'ny 4,5 mbola namafisy ny ministre Richard Andriamandrato zay maly hoe possible io fa resaka matematika io de io zay fa maninaka mifanabadrabadra ohatran'izany karaha resaka matematika io inona tsy nanaova mpitondra teo alohanareo hoe 8% ny anay ny taux de croissance ko matematika ko possible iko tamin'ny andro ny rajonary mampianana nge tsy nisy
covid nampikatry firenena ohatra niny anareo iny ny aina ngeny toekarena tao anatin'izany fa 5% ny taux de croissance tamin'ny androny era-jona mampiana teny faraparany mandany ny aina tsara ny toekarena salama ny toekarena teto Madagasikara tam'izany a lafiny ara toekarena mahatonga anale miteny foana aminareo hoe raha ohatra ka ny resaka ara-toekarena ny atao hoe teny tsino ny président Rajaonary Mampiana dia miteny tsino couramment averiko foana zay ho an'ny mpitondra am'izao fotoana zao etiky ilazana hoe salama le toekarena tamin'ny andro ny premier ministre Tately Andrianarivo salama ny toekarena fa tsy nanoratra izy hoe 10% ny taux de croissance sanay tamin'izany fotoana zany raha ohatra ka resaka matematika io fa io kajy atao miankina amin'ny zavatra mitranga ao amin'le firenena fa tsy afaka ataonao matematika zany ka matematika io dia ataoko ohatr'izao fianao veny ianao mazy eto e amin'ny ministry fitantanam-bola ankehitriny zany batra ohatra daholo ministry ny fitantanam-bola rehetra teo alohany tsy nanao matematika anio taux de croissance io zany raha zany izy de io zany tenen'le solombavam-bahoaka andao atao hoe tsy mahay zahay solombavam-bahoaka io fa tadidio fa ao aminay eo vomiera fitantanam-bola ny anteny miara-pirenena tompoko de misy olona efa avy ministry ny toekarena teto amin'ity firenentsika ty tadidio tsara tsy hoe ministre tamin'ny fitondrana teo aloha fa ministry ny toekarena mihitsy ao anay mpikambana ao anatiny io vomiera fitantanam-bola ny anteny miara-pirenena io ka andao atao tsy mahay zany zahay etsolana fa izahay rehetra tao anatiny anteny miara-pirenena io de samy nametraka baraingo daholo tamin'ny teknisiany ny ministère fitantanam-bola ahoana ny anaovanareo mazika an'lay moins 3,8 ho tonga any amin'ny 4,5%. De rehefa hita zany izy de teren'le teknisiana ho marina fotsiny le raikim-poy le formule zany zay ampiasainy zareo satria manino zay le baiko politika very ambony zay ary marian'le solombavam-bahoaka io aza mandainginareo aza terenareo zay hitondra tatitra diso any am'le vahoaka fa amitaka an'le vahoaka tsika ary zay mampamalalazy anareo ozy ny solombavam-bahoaka satria maninona asaina miaro ny zavatra sarotra rovana anareo hoe ny impossible an'izany moins 3,8 ho tonga any amin'ny 4%. Hitriny solombavam-bahoaka ny teknisiana hoe nareo tao anivon'ny ministère fitantanam-bola nge tsy nanaiky tamin'ny vanim-potoana taorinan'ny teti-bolam-panjakana sy mpanitsina efa niteny ny solombavam-bahoaka hoe miiba io taux de croissance tsika io am'izao fotoana zao nandany zany ny ministère fitantanam-bola hoe tsy miiba io fa ohatra faingo valo ny tsarainy tantara rehefa aveo moins 3,8 de androany le solombavam-bahoaka miteny hoe itsika zany no enjana be Spiderman tena hoe farak'izay zokiny afaka mitsambikina farak'izay lavitra avy aty amin'ny moins 3,8 tsika manao mazimazy fo tonga any amin'ny 4,5% taux de croissance avy amin'ny alalan'ny matematika hoetiny ministry ny fitantanam-bola sy ny toekarena Randriamandrato Richard zay zany le tiatsika tsindrina mafy ao anatin'le izy hoe non kosa aza mifamitaka amina zavatra tsotsotra hatran'izany de tsy nanaiky an'izay zany le solombavam-bahoaka ary miteren'le solombavam-bahoaka hanana franchise ny teknisiana misy tam'ireo teknisiana reo tena mitsotra marina hoe zao ny ana zao ny eto zao tale io ao anatin'ny ministère zany tsy anona hoe iza fa tena mitsotra marina izy hoe ary nisora solombavam-bahoaka rehefa nitsotra nge zareo de ozy solombavam-bahoaka hoe misaotra anao andriamatotale général amin'ny fahatsoranao satria manino milaza an'le marina izy satria tonga ane solombavam-bahoaka miteny hoe zahay zao koa ne mbola misy am'le solombavam-bahoaka zany teny hoe zahay zao koa ne mba avy tanora ohatra anareo ary tam'izany fotoana zany tena hoe dinamika ary ty tanindrazana fa zao jereo ty zavatra ataonareo ty fa misy zavatra tsy mety ao misy zavatra tsy araky ny tokony ho izy ao de aleo tsy mandainge zay terme zay nivoaka ale hoe aza mandainga fa milazanareo ny marina de rehefa nandeny ady hevitra
mifanenjana le solombamboaka sy le teknisianna ny afarany ny ariva ndray de hoe ho an'ny toy ny fivoritsika rapitso tsara ihany raha atao tonga eo le ministra ndray ny olona ny tenan'io eto ny anaovako fanamariana ho an'ny avy aty am'voamiera ny fitantanam-bola ny anteny miaram-pirenena ilay folohan'ny voamieranay ene zay ny teny hoe ny règlement intérieur atsika de miteny fa tsy voatery afaka manatrika le ministra nefa afaka tsy manatrika koa izy no mbola miinsiste amin'io ndray zany le izy efa clôtari le resaka efa tsisy nrarahatsony hoe na misy ministra na tsisy ministra alefaso lay fivoritsika efa mandeha io fa izy ndray ny mbola miteny aloha le ministra ho avy eo ka raha moa tam'izay tsy niteny hoe satria naninona tsy nampiteny ana namaly le secrétaire général raha matorindra zany namaly hoe efa mifampiresaka tamin'ny ministra za te ozy fa afaka izy am'le rapitso de ho avy eo izy rapitso nefa zany io zavatra io nefa mifarana solombamboaka le resaka hoe alefaso ny fivorina na tsisy anazy ary fa rehefa mandefa olo eo de io zany matapakatra fa mbola nesista ndray ny filohany voamiera ny fitantanam-bola hoe aloha ihany tonga eo ministra sy ny papakateny izy mirahalahy reny tenan'io misy olo-mamboaka doda Andriamasasoa sy Marco Tsarady hoe aleo ministra ho avy eo rapitso zahay nefa zany efa nametraka eo tsy problème na tsy ho avy eo izy mbola navery zareo sikirina le izy misy antony anaovako an'izay fanamariana zay na de niteny aza zany ny filohany voamierany fitantanam-bola nivina teny miaram-pirenena hoe misy an'ty andininy ao anatin'ny fitsipika anatiny ty de afaka manatrika afaka tsy manatrika lay ministra maninona izy no mbola miinsiste ndray hoe aleo tonga le ministra rapitso namaly le secrétaire général ho avy le ministra rapitso ok raha fa mfivorinay misy teboka zany tsy nazaony ny solombamboaka fahafapo maro tao anatin'le valiteny be da be tonana fanamarina tao anatin'le izy raha tsy resaka zao ohatra afa-tsy ny hoe mikasika ny resaka famerenana ny vola vahintsika ny velany na angataka nge solombamboaka hoe ho anareo teknisianna ameo anay aty io mba ho fantatray hoe izavy lay orinasa tsy mamerina anio vola vahintsika io aty atandrazana zany resaka raha patrimoine de devise nresako eto de ameo anay lay listra ny anaran'le orinasa na le olona izay tsy mamerina an'izay de ohatrinona le tetobola atsika tsy miverina momba an'io aleo zay ho azonay aty atananay aty mba afahanay miresaka an'le izy de namaly ny secrétaire général ny ministère fitantanam-bola mikasika an'io zany hoe mikasika an'io izy de zao miovaova isaky ny adiny ray eo izy de fa miovaova ny liste ny olona ao anatiny lay mando mamerina sy tsy mamerina an'lay vola vahino izy izy ka raha ohatra ka miteny zao atsika ozy am'izao ory tenenantsika zao mety afaka adiny ray efa tsy zay tsony tary marika de nesiste le solombamboaka tsy maninona fa alefaso ihany nanome izy zany hoe raha tamin'ny voalohany volana novembre zao izy de natratra 3254 no tsy namerina an'io fa raha am'izao atsika miteny zao izy dia 2596 no tsy mamerina am'le ory tenenana mifampiresanay tamin'iny ory iny zany tamin'ny alarbi io no niteny an'izay le secrétaire général ny ministère ny fitantanam-bola hoe raha ohatra ka tamin'ny voalohany volana novembre zao izy 3254 amitsika miteny zao zany efa 2596 sisa no tsy namerina de tsy naninona ny solombamboaka izy solombamboaka aleo iverina foana io fa tsy maninona fa ilainay zay fa aleo ameo anay foana le liste zany tsy maninona de namaly ndray raha matoa secrétaire général tary amy faran'le fotoana zany hoe afaka menanareo ozy izy de niteny izy hoe fa afaka menanareo any kely izy ok de niandry zany solombamboaka de ninsiste le solombamboaka ahoana le liste tompoko ameo anay le izy imprime eo de ameo anay de ozy izy fa ny fifandraisana eo amin'ny gouvernementa sy ny ministère sy ny anteny miaram-pirenena izy izy dia amin'ny alalana taratasy ka makany amy primature ndray aloha io zay vao nevany amy primature mandefa anazy aminareo aty fa misy fialana ilany teo de ok ary tsy maninona fa miandry zany zay ndray zany mikasika an'zay fa tsy afapola solombamboaka hoe amy zavatra ohatran'zany hoe
eo anao miteny afaka omenanareo le liste nitenena aloha zany miovaova nge io e de niteny sy maboaka tsy maninona e na miovaova ary omeo anay aloha le ao de tsy maninona na misy fiovany ary fa omeo fotsiny mba ho fantatra hoe reto le liste fa na miova ary aveo de teny antsika retona zany niova e de rehefa tena nesiste le solombaboaka zany amle hoe misy fiovaovany io fa tsy maninona fa omeo ihany de lasa mivadika indray izy hoe mbola mandalo any primature zay vao tonga temreo ka mety afaka 3 andro vao tonga raha 3 andro tamin'ny alarobia zany tokony rapitso saboty zany tokony eny ampelatana ny solombaboaka zany ny listre reo zavatra reo nefa le zavatra zay fa miovaova foana isaky ny adiny ray dikan'izay zany le zavatra meny anay tena tsy azory satria mbola makany amin'ny primature mbola afaka 3 andro vao tonga teminay de etre tsara hoe very lavitra be zany le listre de aveo izy teny efa tamin'ny 3 andro lasa iny tanao am'zany le tsy fisiny le transparence ao anatin'lay fanaovana lizy misy tsy fahampina transparence be da be zany anatin'le resaka de tsy afapo zany le solombaboaka hoe tsy mety ane zany fomba fiasatsika zany ahoana ny zavatra ohatran'zany de modikodina zany aloha lay teknisiany de eo le natonga le solombaboaka ny teny hoe misy pression nareo very ambony ary de malalaizy nareo miresaka aminay satria tsy matapakahitry nareo tongeto de ny afarany moa zany hoe ho avy le ministra ny rapitso alakamisy zany io maly io zany hoe ho avy le ministra rapitso alakamisy de oke ary satria zay zany efa somary alindalina amin'io no mamarana le fivorina de hoe ka satria tsika alina be zao de ataovy amin'ny folo le fivorina de raha amin'ny folo zany tsika so de mba reraka koa de tsotratra le any ka tsika mety tenenina amin'ny folo de zay matratra amin'ny folo fa afaka manomboka tsika farafatarany amin'ny 1 zany satria mety misy taratara fa alina loatra tsika zao vao mody oke ary tsy maninona fa de rapitso amin'ny folo zany ny fotoana tonga ndray solombaboaka maly tamin'ny folo nisy ny tonga tamin'ny folo nisy ny tonga taty amin'ny 1 teo eo zany de niandry satria le hoe ho avy le ministra ka manomboka amin'ny folo zany efa misy solombaboaka tonga ao nanentsika le fotoana amin'ny folo mbola tsy tonga le ministra amin'ny 1 mbola tsy tonga le ministra zany iny andrasana satria hoe ho avy le ministra hiara-iasa anao an'le asam-bomiera tonga ny amin'ny 1 mbola tsy tonga le ministra amin'ny 2 mbola tsy tonga le ministra de niteny le solombaboaka hoe président commission zany io le resahana ny solombaboaka andriamesa sododa hoe sa de tokony mandeha misakafo ary aloha zany tsika satria efa amin'ny 2 sasany zao de rehefa aveo miverina raha tonga le ministra zany de rehefa tonga izy de tonga de miara mivory miaraka aminy efa ao le ministra ndray tonga amin'ny 2 sasany le ministra vao tonga amin'ny 2 sasany nefa zany izy ho avy eo za tsy tia lala mihitsy zany na inona fanazany ka mbola namonjy fivorina ohatra zao tary nananao an'izao tary ndray le ministra de tsy tonga izy satria ny antony de tsotra topoko le fifanajana tsy mitoetra mihitsy zay zany le zavatra zavaiko tsy mitoetra le fifanajana satria maninona alina nge le teknisianina ny ministeran'ny fitantanam-bola miara manapaka am'le solombaboaka hoe rapitso amin'ny folo no zany rehefa nanaiky zany le ministra de manao tatitra zany lay teknisianina avy amin'ny alalany ramatoa secrétaire généraly any aminy hoe monsieur le ministre amin'ny folo le rapitso izy namaly te hoe ho avy le ministra manina raha manome fitenena izy tsy tratran'le ministra le rapitso manapaka an'le lera zay eo le teknisianina tokony miteny tsy tratran'le ministra le amin'ny folo fa ataovy tolakandro izy vao avy de andaotsika mivory ary aloha zany maraina de manao an'le asam-bomieratsika fa amin'ny tolakandro ministra manatrika an'izay asatsika tsy vitatsika eo am'le tolakandro izy tonga tsisy filazana io hoe tsy ho avy ministra io maraina de oke amin'ny folo petrako tsara zay za hoa tsy tia lala ndray iteny aka le ministra mbola nana fotoana mato zany izy nanaiky hoe ho avy izy rapitso dia efa ao anatin'ny fandaram-potoana zany hoe afaka izy zany fa maninona no tsy miteny le secrétaire général ministeran'ny fitantanam-bola hoe raha matorindry io zany hoe tsy afaka lay ministra fa aleo ny après midi izy vao tonga ty satria misy fivorina izy ny maraina fa tsisy filazana an'izay aho am'zahay mivory eo zany tsisy filazana hoe tsy ho afaka nge io ministra io maraina fa après midi na amin'ny 12 sasany izy vao tonga manenjika an'lay fivorina zay atao miaraka amin'ny solombaboaka zany de eo zany zavatra anankiray ataoko an'le izy hoe le fifanajana no olana amitsika eto le fifanajana satria maninona satria zay teneniko zay hoe
misy zavatra izay tokony hitoetra araky ny tokony izy nefa tsy mitoetra araky ny tokony izy. Ramatora Barny Rinarson Rindra zay secrétaire général ny ministèren'ny fitatanam-bola dia miara mivory aminay eo amin'ny fotoana io am'le fanapahana an'le ora. Maninona izy no tsy manome valy notra an'le nitenenany hoe ho tonga eo ministra Rapitso efa mifampiresaka tamiko izy teo. Izy no nitondra an'ilay valy teny a. De rehefa nametraka zany io le amin'ny folo io. Fa tsy maninona hoe amin'ny 2 atsika farafatara rehefa afaka manomboka. Tokony efa afaka niteny anay zany izy hoe problème le resaka ora fa tsy tratran'le ministra le amin'ny folo na le amin'ny 2 fa aleo izy raha mety a partir ny amin'ny 2 na amin'ny 1 na amin'ny 2 izy vao tonga eo fa tsy manakana antsika nefa zay tsy hanao fivorina. De ny adihevitra indray le solomaboaka hoe le fahasoana le fivorina dia na tonga de napetraka hoe tonga de atomboy amin'ny 2 sasany mihitsy ary le fivorintsika am'izay eo soa le ministra am'izay fotoa zay dia miresaka eo tsika. Fa amiko zao atao hoe tsy de afaka mandinika loatra angamba. De hitako mibaribary le finiavan'ilay ministra hiala ilany an'ilay fionana amin'ny solomaboaka. Mbola meko proof nareo satria maninona zomany izy no niona tamin'ny solomaboaka salama vatana tsy marary le ministra tamin'izay fotoana zay tena nitenenina mafy mihitsy hoe tsy misy fametrahana fanontaniana. Ministry nitoekarena anao tonga eny anivony anteny meram-pirenena tsy ametrahana fanontaniana. Fanazavana netiny 17 minitra tsy nisy na fanontaniana ray ary afaka napetraka tamin'Andriamatoa ministry nitoekarena. Ny zoma io ny teny ny filohan'ny anteny meram-pirenena eny le ministra eo tsara zany hoe amin'ny alatsinainy dia iara ivory amin'ny voamiera ny fitatanam-bola ny ministry nitoekarena sy ny ekipany ao anivon'ny ministera ao anatin'izany asam-boamiera andiniana nyty zany ka le fanontaniana zay tianareo apetraka de any anatin'ny asam-boamiera nareo mametraka azy. Ny lamina ny le solomaboaka ny filohan'ny anteny meram-pirenena no miteniko hoe kalmos daholo fa amin'ny latsinainy any anatin'ny asam-boamiera mahazo mametraka fanontaniana daholo zay manana question apetraka amin'ny ministry. Tonga ny latsinainy mandeha le fivorina tsy eo ane le ministre zay na tonga solomaboaka nametraka hoe teneny le ministra akaty ho amin'ny fivorintsika manaraka zay Rapitso talata amin'ny 2 sasany. Za mo gaga zany aloha fa tonga de niakatra ny filohan'ny voamiera ny fitatanam-bola solomaboaka Andriamiasa Sododa hoe misy règlement intérieur ange io ka ao anatin'ity de efa voateny hoe afaka manatriky nefa afaka tsy manatriky. Okay. Tsy nataony solomaboaka olana zany. Fa ny zavatra nisy rehefa niantso le solomaboaka miantso le DG Fag mameny le valim-panontaniana hoe tsy afaka le ministra fa manana fotoana any amin'ny premier ministre lehibe ny gouvernement tany amin'ny primature. Izy nefa io zany tokony namonjy an'ilay fangatahany le solomaboaka de tsy afaka izy. Zoma zany anao tsy mahazo metraka fanontaniana latsinainy izy miala ilany rehefa natenen'ny solomaboaka tokony manatrika eo izy ny talata hoe makany amin'ny premier ministre larobia indray mandeha le resaka mamaly am'le solomaboaka izy afaka fa ho avy eo napetraka le ora amin'ny 10 miandry le solomaboaka hatramin'ny 12 sasany amin'ny 12 sasany vao tonga le ministra. Niteny le ministra hoe namonjy fivorina izy ny maraina. Donc rehefa fantatra le ministra mamonjy fivorina izy ny maraina de tokony niteny izy zany tamin'ny Ramatoa Barny Rinarindra secrétaire général ny ministère hoe madame G teneny le solomaboaka fa ny maraina za tsy disponible fa à partir ny midi na à partir ny 14h na 14h30 zany hoe ny après midi afaka. Fa le maraina tsy possible Ramatoa secrétaire général fa za dia misy fivorina efa prévu tsy maintsy atria koa ny tapakandro maraina. Tsy nametraka olana am'zany solomaboaka raha nazavatra an'zany izy fa hoe afaka izy ka. Okay zany nalavy le programme eo amin'ny 10 tonga ny amin'ny 12 sasany hoe ao le ministra niteny le solomaboaka andalo tsika sakafo kosa satria raha amin'iny amin'izy amin'ny 12 sasany iny zany no manomboka am'resaka de tsy maintsy honoana ho tapaka le fivorina dia de lasa tapaka zany de tsy leve tonga de misakafo aloha satria fa amin'ny 12 sasany de midra aveo de tsy tapatapaka le fivorina any zany le kaja le solomaboaka.
Kivare ny zava-nisy dia miverina le fivorina ny tolakandro teo amin'ny amy telo latsaka teo raikitra le fivorina zany teo andre mato ministra ny solomamboaka tsy nitenenina hoe mialatsiny aminareo solomamboaka fa tsika nandeha ny sakafo fa ilazana ianareo fa io ministra io tsy salama marary ministra io ka tsy afaka ipetraka ela amitsika ao izy fa hanazavazava fofo izy de mibrafo tsy mandeha ndraiky bakeo zao moragahy tsy alaginy anao ndra iha fatao hoe zanak'Andriamanitra zao tsara fo kristianina be fandeferana ina zavatra nisy tarika ndray le fivorina ny président ny commission namena fitenenana ny ekipa ministèren'ny fitantanam-bola mitarihan'ny ministra tompona ndraikitra anazavazava ndray le ministra eo amin'ny 20 minitra teo mifaharetany wa ina le zavatra andresany izahay nivory indro mentoana nivory zahay latsinainy nivory zahay alarobia tao anatin'le vomiera ny zavatra nanotaninay tao io ministra fa miresaky ty eniko daholo ny tatitra zavatra andresahanareo makatsy makary eniko na de tsy teto ary de eniko daholo ina avy ny zavatra andresahanareo teto tonga te amiko tsara ny tatitra fa 20 minitra izy rangaty ny resaka nanazava an'lay lalàna amin'ny feny teto bola panjakana raiky amin'ny 24 tsy nisy naray tam'le zavatra andresahanay tam'le fanontania sinsisa no valiny ao anatiny izy miresaka 20 minitra fa 20 minitra io de fa mitinana an'le 17 minitra zay nresahany zoma ihany no nresahany tao anatin'lay 20 minitra ary mbola namafisiny tao le resaka tany fitombon'ny arikarena zay lazay solomamboaka hoe mazi fa mbola mafisiny hoe kajy mathématique io azo atao tsara zany ny avy any moins 3,8 makany amy 4,5% taux de croissance zay namafisiny 20 minitra hoa namitinany zavatra nyteneniny zoma efa nyteneniny zoma ihany mbola naveriny taminay teo ny de inona amizay zavatra teneny rehefa aveo za moa izy tsy haiko rehefa firy ny température zay na firy fa dia angatadalana fa tsy salama dia handeha tsy eriky tegna nisy tiliara zay tegna la tsy eriky gaga sy talanjona mihitsy hoe gaga la ozy raha maro sandy fa hoana ary ty ministra ty za moa tonga de nanao satroka tamin'ny filohan'ny vomiera ny fitantanam-bola hoe satroka ao monsieur le président inona moa zany hoe ny antony andrasatsika n'le ministra amin'ny fotsy miangatra ny andry an'io ministra io tsika nomboka tamin'ny 10 amy 1 amy 12 amy 12 sasany izy vo tonga nandeha ny sakafo miveriny-tsika ny tolakandro anao an'le fivorina miaraka aminy manazava 20 minitra izy de lasa izy andeha ka naninona zany raha ohatra ka tonga de niasy-tsika nomboka tamin'ny maray naninona raha teneny hoe le ministra nge ka tsy salama fa aleo tsika tonga de manao niasa tsika fa tsy miandry an'le ministra fa niandro daholo tout le monde de vezivezy ao anatin'le salle tao fotsiny maraina fa mpijery eo ny teknisiana sy ny solomamboaka tsisy ninona mandeha wata nandritra ny adiny 2 sasany tsisy ninina natao fa miandry an'le ministra tonga le ministra aveo miresaka aminao 20 minitra handeha hoe i fa tsy salama zao tsy contre an'le hoe état de santé ya ministra marary izy ka mangatadalina andeha fa tsy any fa le fana barabarana an'le solomamboaka mihitsy hoe niamby anao zahay nanomboky liany tamin'ny 10 avy a midi 30 baka hoe miresaka aminay 3 heures moins mibrafitsy après 20 minutes fa ino zany le considération le ministre an'le solomamboaka fa nanina raha nyteny anao hoe tonga izy ala amby 20 sasany fa tena mialatsiny aminareo satria solomamboaka ne niandeha niaraka ny sakafo e toerana anankiray ko tena izy hoe mialatsiny aminareo zalahy fa mivorinareo rehefa aveo fa aloha za andefa tsy salama aleo lavitra aza nieritreritra zay hoe tsy ny pointe tao mihitsy izy fa nyteny tsy salama io le ministra tonga fa tsy salama izy de mangatadalana izy andeha fa tsy zany fa efa ty amin'ny telo akandro amin'ny telo latsaka mandeha le fa zay izy o amiteny za io tsy salama
de vita le fanazavana après 20 minutes hangatadalana ao fa andeha fandanimpotoana meopampana nanana adiny robe zao zany zay nafahana ny asa na tsy nisy an'le ministre efa napetraka ne hoe tsika tsy mitady ranodritra fa ny malina azo e ka rehefa tsy misy an'le ministre tsy problème ny asatsika mandeha fatatsika noho izany na teknisian na ary tonga eo hoe lehibe na sapana raha chef service zany na tale général na secrétaire général tsy olana rehefa ministère fitatanam-bola io alefaso le asatsika fa tsy olana zany efa nanaiky nke solombaboky fa tsy hoe tazominao le solombaboky manomboka amin'ny folo maninanao raha mba miantso avy any hoe tonga de mba alefaso raha ngale fivorinareo tsisy manao tatitra zany le technicien tonga ao any am'le ministre hoe monsieur le ministre zay ato nge tena miandry anao de tsy manao nininna mihitsy magaga tena magaga le fasahina mihitsy zany am'le fanabarabarana an'le solombaboka hoe handeha zany izy fa hoe tsy salama izy napiny kely am'le hoe za io miandry valina test ny olona matahotra covid iny andananao mandeha raha vatatrao anao fa manao test ina ny andanao any amy toerana itangorona amin'olona raha ohatra ka mampisalasalanao zany ny toe-pahasalamanao handeha mindra amin'olona any maninanao tonga de miazo telefony nanao test na covid de miandry valy ndraiky aleo tsy mikafikasikany nareo ao ka tena grave le izy de inona le zavatra teneny lay foloany vomiera eo tena masoky anao anaty izy hoe mitsangana ndray le foloany vomiera-ny fitatanam-bola mamerina an'le hoe ny règlement intérieur atsika ny amiteny fa afaka manatrika nefa afaka tsy manatrika koa le ministre fa midélégué an'izay amina olona anankiray avy eo anivon'ny ministère zay ataony misolotena anazy de amaso tsy manatrika izy ko noho zany metsika lalana le ministre andeha eo efa zay foana ny débat atsika fa manino nareo ihany ny folohan'ny vomiera ny fitatanam-bola ny papaka teny nareo rola no niantso hoe alefaso makaty ndray le ministre manino nareo minsiste an'le ministre ao avy ohatra ny bloqué an'le asa tsy andeha ve zany nefa aveo nareo ndray aveo manoana hoe aleo izy andeha aleo izy alefa tsika mandeha nya zany le ataotsika hoe fanabarabarana ao anatin'le izy inona nandanitsika fotoana adiny ro sasany ny andry an'le ministre rehefa ohatra ka hiteny any nareo aveo hoe ny article 53 ato amy règlement intérieur amiteny zao efa fantatrareo zako natsonareo izy za aloha tsy isan'le niantso an'le ministre tsony hoe za isa nametraka hoe tsy mila ranondritra fa ny malina azo fa ny président commission ny minsiste nefa izy ny aveo no mamositra an'le ministre andeha mitondra argument andehanan'le ministre mandeha asa fanao an'izany e asa fanao an'izany de miteny le solomamboka hoe le fandaninareo fotoana anay enge ianareo avy eo anivon'ny départementa ny ministère ny fitatanam-bola zay le zavatra marary fa le ministre moa olombelona azy afaka atao tsy salama izy fa maninona raha fa fantatra fa tsy salama tenenina meloha hoe tena teo le ministre tam'y roapivolo sasany hitatsika izy iny tonga fa mialatsiny navory ndray aloha le député hoe tsy informe nge izy eo e fa aleo tonga de saitsika mandera nga izy ok fa tsy hoe fa miandry ndray direct zany fa sakafo aloha de rehefa aveo de mivory ndray tsika vo eo ndray vo miteny hoe afaka miresaka 20 minitra izy fa tsy afaka miaino atsika fa hoe marary izy de mandeha fa ny tena marina raha amza ataoko hoe tsy de matakatra loatra ngambo miala ilany an'le fantaniny le solombaboka le ministre satria fantany tsara fa orina amin'ny fanazavany ho avy am'izay manko ny fantanina samihafa de le hamaly an'izay sy haino an'izay efa ny lany ilany atrari am'lay zoma ny toy ny talata ny lasina izy tsimpoint talata izy nandenaka any imprimature ny ala ilan'io ny alaka misy mbola mahita an'le hoe marary za fa miala tsiny fa handeha manahirana anao le izy de ny tena grave koa anatin'le izy zahay solombaboka ihany mo aminay koa misy an'le enjana raha resaka solelakisme ny vice président na Tananarivo député Papasolo lany tany Faratsio ny ministre no ametrahany solombaboka fantanina ny ministre andresany solombaboka sy ny président ny commission izy mangataka fitenena mamaly hoe zavatra nylazayna teto aloha tena nazava le zavatra tena ministre ka aloha fa nga ianao ministre antaninay e sa ianao le ministre ny fitatanam-bola filoha lefitry ny anteny miara-pirenena faritanina Tananarivo anao de atreo raha zay ny fantanina ny lana valiny de s'adresse tany Papasolo zay fa magaga le tonga de mitsangana izy ohatrany hoe izy ndray ny ministre mamaly an'le solombaboka hoe efa zao i efa mazava an'zao ka efa zao fa de tsy hitako tsony zany ny alantsika an'le ministre zay tsy misadresse any aminao fa misadresse any am'lay président ny commission
raha le président commission mamaly d'accord na le ministre zay eo izy amin'ny fotoana io a tsy mila mpisolo vavany izy afaka mamaly fa gaga mihitsy amena le valiteny mpampasolo a solomamboaka ny Madagasikara voafidy tany afaratsio hoe fa ahoana moa manao zavatra ohatran'izany ao anatin'le izy lasa misy an'izay solelakisme zay hatrany anivo le teny mera-pirenena hitataratra ao anatin'le zavatra hita fa fanabarabarana solomamboaka le zavatra mitranga de na mitsangana ihany avy eo manao an'izay ndray ahoana moa ny amen'olona asiny lay teny mera-pirenena ahoana ny amen'olona vidin'le solomamboaka ianao ary tsy mipetraka amin'ny toerana tokony isy anao akoriny normal be nge ka na ina zavatra takin'le solomamboaka am'le fahefana mpanantanteraka elany ilany de ozy le ministre rehefa andeha zay raha mato secrétaire généraly a ianao mo misolo tena na eto nareo misolo hoe matapaky nareo izy fa rehefa aveo de nasiny hoe fa fantatra ozy ny limity hoe atraizany limitin'le zavatra tokony hovalinao maninona tonga de feranao zany hoe misy limity tsy efa mazava hoe dikan'izany hoe atreto any azonao valina fa ny etreto tsy azo mamaly am'izany ianao a de misy arifana napetraky le ministre alohan'izy andeha nyteny tam'le raha mato secrétaire général mazava nge zany tonga de nanangatana ny teny tam'y foloany vomiera hoe mialatsiny a président fa raha fa maheno an'izany hoe misy an'izany limite zany dikan'izay zany tsy matapakahatra reto olona miatika atsika reto sina ny atiny anoizana ntsony an'lay ady hevitra antso any hevitra ny ataonao discussion tsy miabotira nge zany tsy aleo tsy misy tsy aleo ravana le izy satria efa nakorotan'le département tany mystère fitantanam-bola iny hatramy maraina manahirana andreraka le zavatra nitranga sady tena hoe fialana ilany ny amoa zany de napetrako hoe satria ny zoko be voninahity solomamboaka Madagasikara voafidy tany a mifaritry melaky nametraka mora feny be nametraka izy hoe monsieur le ministre alohany andehananao misy an'reto afatra reto apetrako hoe misy an'izao zavatra tadiavinay solomamboaka de nataoko hoe monsieur le ministre za koa mba ampitondra afatra anao fa ny inverse an'izay teneny zoko be voninahity zay hoe monsieur le ministre zay zavatra takiny solomamboaka aza misy valinareo mihitsy fa odio tsy fantatra aza valina fa velao am'izao samy nampitondra afatra ka zokobeko nampitondra afatra hoe reto ny zavatra ilainy solomamboaka zany teny hoe monsieur le ministre mifanohitra am'izay le na hoe aza valina le zavatra tadiavy solomamboaka ary reto a zany dia miteny aminareo fahefana mpanantanteraka mety io ataonareo ony za de aprisika anareo mihitsy na inona takiny solomamboaka aminareo a monsieur le premier ministre tsy pao daholy aza misy atao monsieur le président aza manaiky an'izany ianao solomamboaka zavatra anareo any maro anisy amin'io e zay teneninareo ny arahan'ireo ny mpanohitra vitsy anisa team 5 GPR tsy haiko 20 izy teo de Nigel 10 angambany sisan'izay anareo daholy na indépendant baliste zakazaka niditra IRD ka noho izany a hinany tokony mataitra anareo moa fa avelao any sy zavatra tadiavy solomamboaka zany tsy tokony rarahinareo zany aza mamaly an'izany fa velao am'izao zay zany ny fampirisina mena anareo ny mahereza mba tsy rara an'le zavatra takiny solomamboaka zay ny tena conclusion l'izy hoe aza mandany andro am'zay zavatra takiny zay solomamboaka anareo fa zay solomamboaka ve rarahinareo inona hina zay dikan'ireo ny mpanohitra ao anatiny eo teny mera-pirenena hoe vitsy anisa fa ny angatahako fotsiny monsieur le premier ministre tongavanareo am'le fanatrehany solomamboaka sy ny gouvernemanta ary aza kisaka ny daty zay voafaritra ao anatin'lay lahadinika any le ordre du jour zany aloha tsy akisaka fa tazomina amin'iny raha tsy diso voalohany volana desambra amy talata no tokony anaovantsika an'izay aleo tsy kisaky io fa tsy hoe misy fifidianana de akisao any arina amy fifidianana amy fanatrehany alefaso aloha amin'ny herinandro de mifanatrika eo tsika fa zay te metraka fantanina aminareo ary te azo valiny aminareo mpikambana anatin'ny gouvernemanta fa zay zany eto de mamprisika za zany eto tena mamprisika anareo fanjakana mihitsy a hoe raha misy fitakiny solomamboaka efatra ny teboka takiny solomamboaka any aminareo aza misy valina na ray ary fa aloha am'izao zay fantanareo fa mety fotsiny atao e am'izay zay mahatsara nyty fireneny ty sady nareo koa mbola nensika le taux de croissance moins 3,8
hatrany amy 4,5% ka sao de sanatry ny filan'ny solombavam-bahoaka ny tsy atratraranareo an'izay zava-doza fa de aprisiana zany nareo manomboka zao a tsy pao daholo le fangatanana le zavatra takiny le solombavam-bahoaka fa tsy maintsy laniny solombavam-bahoaka io teto-bolanareo io ka nareo maro anisy aoko ahoana moa ny andavan'ireo an'izany fa reo teboka tadiavin'ny solombavam-bahoaka reo a tsisy lanan'izany eto maromaro ny teboka takiny solombavam-bahoaka mitaky ny fiakaran'ny CLD solombavam-bahoaka hinandrarahinareo an'izany efa manomenareo de efa ampy zay tsy efa zay ve efa misy nosoratanareo anatin'ny teto-bolam-panjakana aza mivaky lohan'zay zavatra takiny solombavam-bahoaka mikasika ny CLD zany nareo a fa avela hoany zany mbola tsy lahara-pahamehany zany a sady sao de zay hoany tsy atratrarana le 4,5 avy aty moins 3,8 tsika io monsieur le ministre ny fitantanam-bola tena sao de zay ny aparisarisan'le lafiny ara-toekarena tsy avitanareo an'lay dingana lehibe satria nareo zao le tena tenena mihitsy sahi manao dingana lehibe de nareo ny anao anazy dingandava mihitsy grand écart ary hanovany tantarany toekarena ara-zao tontolo zao hoe Madagasikara ny firenena any amy tany andalam-pandrosoana tsy haiko na fa efatra sa fa 5 amin'ny ara-zao tontolo zao afaka manao ny fampiakarana ny taux de croissance avy any moins 3,8 tonga any amy 4,5%. Mbola tsy nisy zany tompoko fa ianareo no hanao azy voalohany de sambany teo amy tantara araky le tiavan'ny président amy tena azy iny hoe sambany teo amy tantara no nisiny zany ka eto zany de mampirisika anareo ao anivon'ny ministère fitantanam-bola ianareo anivon'ny gouvernemanta mba hitsipaka ny faniriny solombavam-bahoaka amin'ny ampiakarana ny CLD zay aloha ray zay misy tany takiny solombavam-bahoaka mikasika an'io okare mba tsy hovalinareo zany azafady faharoa ny fangatahany solombavam-bahoaka mba tsy hijaly manoloana ny teti-bolan'ny solombavam-bahoaka ao anatin'ny herintaona sanatria hoe isaky ny misy problema de hidodododo ho any aminareo any amin'ny finance foana ny solombavam-bahoaka de nangataka solombavam-bahoaka mba hofeno le budget ao anatin'ny taona mba tsy ho tapatapaka itsony zany ohatran'le zavatra nitranga teo ho tapaka ny karama iny anivony anteny mera-pirenena fa de zao tazomy am'le taremarika 50 milliards nataonareo ao ihany de aza ovana io fa tsy maninony zany rehefa tapaka le izy de makany aminareo any ministère fitantanam-bola indray ny questeranay a mandeha mangataka an'izay mandady any aminareo any hoe azafady re tompoko fa tapaka ny karama anivony anteny mera-pirenena ka de mangataka ny famoraponareo indray a hanampy ny teti-bola ministère ny anteny mera-pirenena zay zany le izy zay zay anakiray faharoa aza miasa saina amin'iny misy andamin'ny tetakiny solombavam-bahoaka ao aza miasa saina am'zany nareo avela hoany zany sao de zay ny tsy atratrarana n'lay 4,5% monsieur le ministre monsieur le premier ministre monsieur le président ianareo tokotelo mamasana andro amy resaka fitantanam-bola sy ny fitantanana ny ao anivo ny fahefanam-panatanteraka zay teneniko zay de miteny aminareo mitsotra mihitsy aho hoe aza miditra am'zany nareo fa vela hoany zany la niny solombavam-bahoaka fo ny teti-bolam-panjakany io na tsisy an'zany areo tsy problème zany anakiraiko fahatelo miresaka solombavam-bahoaka mikasika any hoe ilainy solombavam-bahoaka indrindra reo fatra zay tena enclavé ny fananana fiara ampiasainy amin'ny asany tandremo monsieur le ministre tandremo monsieur le premier ministre tandremo monsieur le président sao de mamaly an'izay nareo ka zay ny mety tsy atratrarana n'lay moins 3,8 hiakatra 4,5% avela hoany zany tamin'ny andro premier ministre Francis Caravone nisy an'zany 4 zany tamin'ny andro président Marc Ravalomanana reny ny teanao an'zany aza manaraka an'zany na efa intelo nazo an'zany solombavam-bahoaka tsy problème zany fa manova tantara Madagasikara nareo a tsy mila an'zany tsony zao efa ao anatin'le fitsitsiny tsika politika fitsitsina aza miasa saina am'zany nareo fa avela hoany zany monsieur le président aza miasa saina am'zany ianao monsieur le premier ministre avela hoany aza mivaky lohan'zany ianao fa fidiny zareo foana io teti-bolam-panjakana io laniny foana io ka aza mataotra IRD ny maro anisa hoe ahoana ny tsy alany an'io atsoy any amin'ny arena any fotsiny zareo de andefaso SMS ohatran'le fanaovanareo anazy iny de tenenina na atsona amin'ny assemblée any hoe mivorinareo IRD mena consigne hoe laninareo teti-bolam-panjakana io na milay io na tsy milay de io ny atsika de lany io monsieur le président lany monsieur le premier ministre lany monsieur le ministre ny finance de ny anakiray koa mitaky mangarara le solombavam-bahoaka am'le document hoentinareo hoe anarana maso an'lay resaka tatra ina ny ivakinareo tsy andro ny mangarara zany zao hoe nareo ve aza miasa sainanao mangarara zany fa vela hoany zay fitakiny député hoe mila ndreto document reto zay mila ndretoretroreto avela hoany zany fa aza miasa saina am'zany
ina moa ny ilanareo mangarahara fanjakana efa mandeha tsara zao eko fanjakana efa tsara tantaniko mangarahara ina ndray ny ilay solombahamboaka filahoany zany zay miasasaina am'zany nareo reo mako zavatra takin'le solombahamboaka reo fa tsy problème reo lany foana io na misy an'zany na tsisy an'zany say zany dia ankairezako anareo anivon'ny fahefanam-panatanteraka mankahery anareo am'zay fa de tena manao ny asanareo araky ny tokony izy tokoa nareo ary de tena ainareo mampiasa ny teteny miara-pirenena tika dia isorana be vatanareo zahay fa efa tena mandeha zo raha-pirenena zao ary tsy oely tsika de ho tafavoaka ny tonel misy ny amiral de diratsiraka zay tsy oely tsika de tafavoaka ny tonel satria manino lay moins 3,8 ho lasa 4,5% possible ozy nareo possible zany ozy nareo ary aza miasasaina ny zany hoe zay ifanatrika amy solombahamboaka zany satria vitsenisegny mpanohitra ao zay dibite 10 na GPR vitsivitsy kely 20 raha misy ary mety tsisy rehetra kory ary ny ande hitsikeranareo anatin'lay fifanatrihan'ny gouvernement sy solombahamboaka alefaso le izy amin'ny fa tsisy problème zany vitanareo zany miatrika solombahamboaka fa tsisy reo zavatra amlay tsisy problème nareo zay zany ny amararantsika ny resaka mikasika ny teny miara-pirenena fa minomboketra de iresaka mikasika ny kroma tao anatin'ny 2 andro zay dia nisy fitokonana teo anivon'ny orinasa kroma zany hoe ny piasan'ny kromita malagasy mihitsy zany no mitokony ny problème ny orinasa kroma zany tsy vo tamin'ty taona ty fa efatra tamin'ny heritaona rehefa tonga teo fitondrana ny fanjakana Andry Rajoelina nefa nainaina ny teo anivon'ny kromita malagasy raha tsika malala moa fa nisy an'lay orinasa rosianina ihany koa nitsofoka tao anatin'ny kroma lasa nandeha tsy fantatra ny anatsimo tsy fantatra ny anavaratra tsy hita zay tokotaniny lay piasan'ny kroma mitaina hiditrano am'izao tsika am'teny zao tafiditra ao anatin'ny fahasarianana tatiraka ary tsy mbola manana vahaolana maharitra amahana ny olan'ny kroma ny fitondram-panjakana hatreto mitabataba ny piasan'ny kroma ary rariny sitsiny ny azy satria maninona ohatrin'ny olombelona rehetra io mila misakafo ohatrin'ny olombelona rehetra io mampianajanaka ohatran'ny olombelona rehetra io mety tsy salama de mila mpitsabo mila fanafody tsisy anomezana tsy ny piasan'ny kromita malagasy mihitsy zany rehetrarehetra zany etsy an-daniny nefa le vahaolana tena mavahan'le izy tsy hita taratra mikatso ny asan'ny orinasa kroma amitsika amresaka zao any ka lasa frustré le piasan'ny kromita malagasy ka ny zavatra rehetra manodidina anazy de devoly avokoa zay zavatra mihetsika satria maninona noho n'lay atezerana io mitovy tsisy valaka amin'ny ataotsika hoe olona fianakaviana anakiray ao an-trano rehefa misy zavatra mandalo ao anatin'ny tokantrano krizy ny ray tokantrano de ozy ny iran'ny tselodina zay hoe mijeran'ny raha fotsy azy o zay mety mahakamo na mifampijery fotsiny de ohatra ny tady ifanaikitra ny ray trano rehefa ohatra ka misy krizy zay lafin'izay no mahatonga n'lay olana mitranga eo anivony ty kromita malagasy ty am'izao fotoana zao lasa tsy mitoetra tsony eo anivony zareo samy zareo tsy mitoetra tsony ho fikatsahana valiny mahafapo manoloana le tompona andraikitra miandraikitra azy fa lasa mitady voatsiary azy indraindray zavatra misy ary tena nagaga fa ohatrany hoe tsy miantefa any amin'ny sofon'ny tompona andraikitra eo anivon'ny kromita malagasy sy ny fitondram-panjakana ve le antsoantso ataony lay piasan'ny kroma aza donina fa zany piasan'ny kromita malagasy zany de isan'ny ataontsika hoe nitaafina mihitsy rehefa tonga tany moran'ny kroma tamin'ny fotoan'androny hoe piasan'ny kroma zany miakatra avy any Abreville zany satria maninona nanana ny ampy zareo
ny tompona ndraikitra avy ty amin'ny fitantanana aty amin'ny foibe ny kromita malagasy avy ty Antananarivo rehefa makany Breville mandeha fiaramanidina manokana manana tobim-piantsonana manokana ny ao anivon'ny orinasa Croma ho an'ny fiaramanidina zany afaka se permettre zany tytsika tenena aminy hoe manao an'izany ny teo anivony zany orinasa Croma zany ka tsy gagitsika raha ohatra ka hoe ny fiaramonina manodidina de mahita fa miaina ny piasa ny orinasa Croma akehitriny nefa dia talaky maso hita maso ary azo tsapaitanana ny fitotonga ny farim-piainany ny piasa eo anivony zany kromita malagasy zany de tsy gagitsika raha tonga am'izay zavatra resahako zay hoe na mifampijery azy da mety ifanaikitra satria manino tonga ao atokantrano ny piasan'ny Croma mitsidika tsy hoe mitsidika de lasa fa sady mioro-ponenana mihitsy razafindrakikina sokotondratapaka ao anatin'ilay filazany ny solotena mpiasa de miresaky izy hoe misy an'izao misy an'ty misy an'ry ary voasaringotra ao anatin'izay ny orinasa APC marina atsarotsika lavina fa zany orinasa APC zany tokoa de miantsehatra eo amin'ny fitrandrahana ny kromita malagasy amin'ny Chrome malagasy da ivokatra Chrome gasy zany disaky isan'ny orinasa mitrandraka ny tokoa ny APC tsy lavina zany fa misy indro kely ny tompona ndraiky mpanjakana avy amin'ny alalan'ny ministera ny arenakibony tany de tsy mitondra fanazavana mahitsy tsara ho fantatry ny piasan'ny Croma na ho fantatry zao tontolo zao ho fantatry voaka malagasy rehetra hoe le fitrandrahana ataon'ny APC ve tompoko ho anareo anivon'ny ministeran'ny arenakibony tany an'ny kromita malagasy fitrandrahana afa ivelan'ny kromita malagasy ny tsara toerana male zany tsy za tsy ny APC akory fa ny ministry ny arenakibony tany zay manana ny atotataratasy mirakitra ny fitrandrahana eto Madagasikara inona ny tsy amaliny ny ministera mazava tsara hoe ny fitrandrahana zay ataon'ny APC re tompoko dia mifandray amin'ny kromita malagasy sa anazy manokana ivelan'ny faritra hitrandrahan'ny kromita malagasy atreto aloha fatatsika de hoe any Andriamena no mitrandraka Chrome ny APC ny any Croma ao Breville fa ny fanazavana mazava tsara tokony hamaritra an'izay tsy sinny adevitra dia anjaran'ny ministry ny arenakibony tany no mitondra an'izany tsy voandroany zany orinasa APC zany no ny asa teo amin'ny tontolo ny fitrandrahana Chrome teto Madagasikara fa natao anivon'ny fitrandrahana teo aloha rehefa atao zany APC zany ka raha ohatra ka ozy ny ministera hoe le fitrandrahana ataon'ny APC dia tafiditra ty amin'ny tontolo tokony hitrandrahan'ny Croma mazava izy am'izay fa raha ohatra ozy ministera tsisy ifandraisany io de omeo zay fanazavana zay mba hahatonga ny piasan'ny Croma tsy ampifandray fa sasanangy samihafa zany fitrandrahana anankiroa zany ianareo ny tompona ndraikitra eo amin'ny fitrandrahana am'izao fotoana zao nareo ny manome fanazavana tsy voatery ny ministra no miteny fa veteta le generaly ny ministera ny arenakibony tany na taly anankiray ao anatiny fa afaka manazavana zany ake fanazavana zany mila miainga avy eo anivon'ny ministera ny arenakibony tany mba tsy isiany tondromolitra atao amin'ny firenena tsy isiany fanasorapotaka amin'ny zavatra misy satria zao rahantsika malala fa ny balan'ny piasan'ny Croma zany am'izao fotoana zao dia mitifitra makany amin'ny fitondram-panjakana malagasy hoe ianareo tsy mandray andraikitra momba anay ka raha ohatra ka makany amin'ny olo-kafala izy de ohatrany hoe misofla kely le fanjakana tsy zay mivoatonona fa ny APC aza donona nefa fa ianareo no mpitantana am'izao amin'ny andronareo zao lay piasan'ny Croma no marary am'izao izy no vangivanginy raha zafindratapaka sy kotondrakikina ary mila norom-ponenanany mihitsy aza reo no zany mamalinareo zay ny antom-pisina ondry mato ministra manome fanazavana mikasika an'izany ary ty zavatra anankiray ty no zavatra anankiray tiako apetraka satria
magaga le izy hoe rehefa iza manao an'le izy de maninona de rehefa iza tsy maninona ny zavatra nitranga teny ambopo volana vitsivitsy lasa zay nisy nandoro pneu teny rehefa nisy nandoro pneu a de voatonina tao anatin'izany ny anarany ministry ny serasera teo aloha Henri Laurent Radjasson fantatsika amin'ny anarany hoe Rolly Mercia inona sazy azony izy tsy izy le nandoro an'le pneu a teo amin'ny arabe teo ambopo a fa hafa le nanao le fetsiketsehana teo fa voatoniny reo hoe izy no niaraka ny tsikombakomba tamin'io 7 taona 7 volana atranomaiziny no lay sakandalana nandorona pneu teo ambopo manomboka misy tranga ohatry zay any am'lay greve nylay mpiasany croma ary ny grave de ity manakana fivezivezeny lay orinasa APC zay teneniko teo a amy lalana le fandorona le pneu afa tsisy tompona ndraikitra mandrainy andraikiny io mitandro ny filamena mikasika an'izany hoe tsy azo atao le mandoro pneu fa io aneny natonga ny ministra Henri Laurent Radjasson niditra ponja 7 volana tranomaizina sazy miatra io ko mandorondoro pneu amin'ny arabe io tsy misy an'izany satria maninona aza vao ho anareo tompona ndraiky mpanjakany hoe maninona no tsy misy fandraisana ndraikitra mikasika an'izay sa rehefa hoe any amin'ny faritra izy de tsy maninona azo atao le mandoro pneu fa rehefa eto Antananarivo amboposy sisa manodidina tsy azo atao zany fa 7 volana tranomaizina tsizako any le fanazavana ilay orinasa APC dia manana an'izany an'ilay fitrandrahana anazy manokana zay io le tenentsika hoe raha ohatra ka miteny mazava ny ministry ny arenakibonytany fa any croma io fitrandrahana nataon'ny APC io de miombokevitra am'ilay tompona ndraikitra avy ety am'ilay mpitarika ny greve na ny ao anatin' zany manao ny greve au niveau croma zany tsika hoe tsy tokony ahetsiky ny APC zany le croma satria any croma fa raha tsy any croma io mila manome fanazavana le ministra amiteny hoe fitrandrahana afa manokana ny APC tsy sidirana tsy fandraisany amin'ny croma noho izany zoany tanteraka ny mitondra an'io satria ny antony de tsotra ny APC de mbola manohy ny asany na de nandefa ny mpiasany chômage technique ary noho ny tsy fodonan'ilay raharaha ny APC de manana an'le chrome ka mba ahafahany mandoa an'le karaman'le mpiasa de nieritreritra izy hoe avoaka nay ny chrome manay ary izy manana ny engin rehetrarehetra na entina manao fitrandrahana zay mbola azo ihany koa namboarana ny lelana de namboarana lelana taloha amoany an'izay fa ireto mpanao greve reto no nametraka hoe i chrome hoetiny ny APC io de any croma maninona ny mona lay ministera ny arenakibony tany mamaly an'ilay mpiasany croma miteny hoe non tsy anareo fa any APC na manamafy hoe ry APC aza hoetinareo mivoaka ny chrome ny croma tokony notifie ny ministera zany ny APC hoe heninay lay fitaraina ny mpiasa croma maninona kosa no entinareo APC mivoaka ny chrome ny croma raha ny croma zany le vokatra hoetiny ny APC mivoaka fa raha tsy any croma dia anjara le ministera zay mamaly an'ilay mpigrevy sy le mpitokona atonivon'ny cromita malagasy hoe tsy anareo iny fa anazy tsara no afantaran'ny mpiasan'ny croma avy ety aminareo tompona ndraikitra zay mitatana ny cromita malagasy fa misy fotoanareo rehefa misy prestataire zany mamatsy anareo na manao asa ao aminareo dia chrome no andoavanareo azy angamba tsara nitondranareo fanazavana ho anareo mpiasan'ny tompona ndraikitra eo nivo fitantarana ny croma
an'izay am'le piasa zay manao fitokonana mba tsy hampifangaro ny akosy ny vorona satria ny chroma dia tsy manana fitaovana entina anaovana le fitrandrahana tsy manana an'izay izy ny APC akoatra n'le fitrandrahana zay ataony dia mampanofa n'le engin amin'ny chroma koa izy zany hoe zany raha mandeha araky le zavatra resako teo hoe rehefa mandoa n'lay karamany prestataire lay orinasa chroma dia chrome koa nomeny azy no zany a mila mazava zany io tsy ny APC rery a be da be ny prestataire ao anivon'ny chroma fa manao an'izay fomba fanonerana an'lay asa vita zay avy amin'ny alala le vokatra eo ampelatana n'lay chroma zany hoe chrome zany no andaovana azy raha ohatra ka tsy mariny zany de mitondra fanazavana nareo anivon'ny mpitatana ny chromita malagasy hoe tsisy an'izany fa alohanay vola foany reo fa raha misy zay de hoeto koa le fanazavana tsy ampirorosaina n'lay mpiasandreo zay manao fitokona satria lasa manohitohina ny fahalalan'ny hafa lay fihetsika ataony lay mpiasan'ny chroma zay manana zo tokoa hitaky an'lay zoany tsy alohan'le fanjakana ary manana zo hitaky ny fanjakana hijery ny momba zareo fa zao tapitra eo amin'ny fahalalan'ny hafa ny fahalalany de zavatra zay zany le tiatsika apetraka ao anatin'le resaka hoe non kosa ilaina ny fitakina eto amin'ny firenena raha misy zavatra tsy aradrariny fa ny fitakina koa de atao araky ny hitsiny satria maheno ahatra amin'ny hoe tsy mahazo manakavana mpitondra raha manana sehitrasa anankiray mifandraiky amin'ny chroma aka ohatra amitsika miteny zao ny prime ministre lehibe ny gouvernement tany ka manana rahalata le général ny secret na ny antsiranana mbola tsy prime ministre am'izao fotoana zao nefa tale général ny secret na tany antsiranana ny rahalany mbola tamin'ny fitondram-panjakana teteza mita nefa tale général tao amin'ny secret ny rahalany prime ministre lehibe ny gouvernement de hiteny venao androany hoe aka satria ny rahalanao de zay ny secret de tsy azo tendrena prime ministre ianao angay ianao mandidy ny zavatra ataon'ny fianakavianao ny anabavinao na ny rahalanao tsy avy am'le rahalany tale général ny secret angeny na nendrena azy ho prime ministre lehibe ny gouvernement fa fahaiza manao any satria ko satria tsy na tale général ny secret na ny rahalanao de andao ianao tendrena prime ministre lehibe ny gouvernement tsy hoe satria miasa ato amin'ny APC ianao de andao ny rahavavinao tendrena ho ministre ny rano mialatsina raha ohatra ka tena atao hoe noho ny APC na tonga ny rahavavy no lasa ministre tsy aleony ve tonga de raha afaka nanana zany pouvoir zany izy de nitendrena ho ministre ny minina satria io fandraiky am'le activité zay ataony mbola tsy ono lasa ministre io efa niasa tao amin'ny chroma tao amin'ny andriamena ny APC karaha iady izy ao anatin'izany hinany tsy adivany hoe andao ianao atao ministre ny arena kibony tany amin'izay fotoana zay tena mifandraiky am'le activité ny APC mihitsy mahazo tombondany tanteraka satria ministre ny fianakavianay zahay atao amin'ny APC miasa ty amin'ny chroma mety tsara zany mahazo tombondany tokoa etiky tenena hoe tsisy mandrara ny fitakina tsisy maratsy ny fitakina am'zo zay tokony ho azo fa ny apetrakytsika eto de le hoe mampifandray ny lakana sy ny zatra anaovantsika baraigny kosa zay ve le tena votoatin'le fitakina mialatsiny fa zany APC zany efa tao anatin'ny fitondram-panjakana teo aloha nefa niasa teo anivony zany tontolon'ny chrome tany andriamena zany zanaky ny faritra tsy androany ny resaka problème ny chroma
mbola tany amin'ny Vivaza tany amin'ny Free FM tamin'ny fotoan'andro zay nefa niresaka problème croma tany tamin'ny taona firy zany mbola tany anaty fidorana tetezamita nefa miresaka an'io na tonga ny hoe marimara averiko tsara aminareo na tonga ny marimara de noho ny problème croma etiko itenenareo betsaka ny zavatra fantatro zany amin'ny problème croma ary tsy mbola ary nijanona ny resaka problème croma na efa tato amin'ny azed ary nisy fotoana fa nanao raisiray ny filoha filakebita tanany croma tam'izany nyresahana n'io croma io ao anatin'ny YouTube ao zany fandarana zany raha amarinareo etiko itenena hoe tsy androany no nresantsika n'ity problème croma ty ka tsy afantarantsika hoe inona ny miakavy sy ny miakavanana am'le olona ny croma ary zay ny mahatonga nam raha zay zany azo lazana de mirecadre an'lay adievitra mikasika an'lay olan'le mpiasan'ny croma tsisy mandaa mihitsy hoe manana problème ny croma fa tsy any am'lay cible tokony ho tifirin'lay mpiasan'ny croma no mandeha ny bala ny mpiasan'ny croma zany am'izao tsika miteny zao ary manapitrotraka an'izay ny fahangina ny ministry ny arenakibony tany zay tsy masamy teny tsy masamy resaka satria problème le izy ka de aleonao anao monsieur le ministre misafidiny mangina nefa be da be ny incohérence ao anaty le zavatra mivoaka fa manina anao raha mitondra fanazavana ianao raha mitondra fanazavana de am'izay fotoan'izay hitatsika hoe ty le zavatra mitranga fa le zavatra mandeha any am'lay zavatra tsy tokony andehanany zay zavatra zay koa zany mba tsindritsika hoe tsy androany any resaka nyty resaka croma ty tsy indray mandeha tsy indroa no mba niresaka an'zany resaka croma zany fa niresaka croma foana na tonga ny tantara marimara ao de apetrako tsara problème croma tompoko iny tsy zavatra hafa niresahana croma niresahana marimara tao anatina famakafakana oatra zao anasitsika générique mihitsy izy tam'zany fa de fa problème croma ray manontolo iny tamin'ny fotoan'andro etiko ilazana amitsika hoe mba misy zavatra fantatra ao anatin'ny fivoarany zany toedra raha eo niveau croma zany ao anatin'io mpiasan'ny croma de manana ataontsika hoe raisiko oatra ny efa rahalay mihitsy miasa ao satria zany niarany tezaina taminah teny amin'ny cité universitaire tamin'ny fotoan'andro niarany aina ela be amatoanany zay ro lahareo foana ny ray trano tam'izany fotoana zany tena fa mpirahalahy mihitsy na de tsy ray tapo azy mafantatra zany hoe inona ny zavatra mitranga ao anivon'ny croma be da be ny mpiasan'ny croma mifampiresaka amiko tsy indray mandeha tsy indro any ambatona zaka tatia Taninarivo miresaka an'io etiko itenena amitsika hoe ny fanginany ministra na mahatonga ny olona tsy manana niteboka manazava n'le izy araka ny tokony izy ka mihitsika fa hazo fanazavana avy eo anivon'ny ministera mikasika an'izay hoe inona marina moa zany tena olana manodidina nyty resaka kromita malagasy ty satria mandeha zao le fitokonana ary mila fanazavana manodidina an'izay rehetrarehetra zay mila fanampanazavana any koa mikasika an'le resaka APC hoe farito mazava fa tsy miandro hoe misy olona manono foana mitranga zay vao mety takizay nazavaina ihany iny zavatra iny zay zany nytiako azavaina kely manodidina le resaka kromita malagasy efa lavalava zay zavatra nyresantsika teo zay satria efa adiny ray sasany latsaka kely aloha faranatsika eo am'izay ny fandaharana amty maraina ity ary akasitrany nareo naraka an'izany hatramin'ny farany fa dia amiraha ry farany herinandro sambatra ho antsika rehetra samby ho tain'Andriamanitra